电线呢？电线呢？电线。Ary petela ny lobavaka nanao hoe hitako marina tokoa izao fa tsy mizatavan'olona Andriamanitra fa amin'ny firenena rehetra izay olona matahotra azy ka manao marina no ankasitrahany. Amen. Asan'ny apôstoly toko fahafolo ny andiny ny faefatra amin'ny telopolo sy ny fahadimy amin'ny telopolo. Tena ny lobava tokoa petera ry havana teto satria napiditra jentilisa ho ao amin'ny fanjakany Andriamanitra dery Kornelio mianakavy zany, kapitenina miaramila romana anankiray. Ny lobavy petera satria gaga izy hoe hay ve Andriamanitra tsy ny zanak'Israely ihany ny tedavy novonjena fa hay ve mamindra fo amin'ny firenena jentilisa koa Andriamanitra e? Teo vao gaga petera ry havana fa Andriamanitra tsy mizatavan'olona Andriamanitra. Teo vao gaga petera fa hay ve izay olona na hafa firenena aza ka matahotra an'Andriamanitra dia ankasitrahan'Andriamanitra. Hafatra ho asa ianao koa izany ry havana amin'izay andrenesanao tenin'Andriamanitra amin'izao andro ankehitriny izao. Indraindray a ny kristianina mihitsy no manavakavaka olona, mety manavakavaka firenena, mety manavakavaka fiavian'olona, mety manavakavana foko misy olona anankiraika hitenenany hoe ireny angamba tsy tokony mba hiaraka aminay atao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Mampalaela ange ao am-piangonanao manjako ny fanavaka vahana olona raha ny tiany dia ny izy mianakavy ihany ny kristianinao amin'izany fiangonana izany, ny foko misy azy ihany, ny fiaviana misy azy ihany no kristianinao amin'izany fiangonana izany. Fa ny ankoatran'izay dia tsy tokony ho kristianina. Izany no ampitahina amin'ity tantarany lazainy petera ity amin'izao andrintsika ankehitriny. Tamin'izany Jiosy nanavakavaka ny firenena jentilisa fa amin'izao androntsika izao isika kristianina mihitsy ny be fanavaka vahana mba tsy tenena koa hoe mpanavakava mbolokoditra. Dia androany ry havana amin'izao maraina izao, raha kristianina ianao miaino ty tenin'Andriamanitra ity dia tsarovy, fa raha lahinao sy anabavinao ao amin'i Jesosy avokoa ny olona rehetra. Tsy te hanavaka na iza na iza Andriamanitra, tsy mizatavan'olona Andriamanitra, fa raha Andriamanitra no mizatavan'olona dia ianao io no fa tsy tafiditra voalohany ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa satria Andriamanitra tsy mizatavan'olona dia miantso ny olombelona rehetra izy. Ny anjarako izany, ny anjarakao dia manao ny asan'Andriamanitra ka mitoro ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra tsy hakanavaka aza nyfidifidy na iza na iza hitoriana filazantsara sy hanambarana ny filazantsara fa atsovy izay hitanao rehetra. Aza miteny hoe retsy karazan'olona rehetra tsy tokony hitoroana ny filazantsara. Aza manao an'izany, ampianarin'i Jesosy ianao androany, iaina amin'ny fitiavana, iaina amin'ny famitram-po, iaina amin'izany fanetretena sy fandeverana izany, ka tahaka ny nitiavan'i Jesosy ianao koa no hitiavanao ny olona. Mahereza ry havana mahatanja amin'ity tontolo andro anio ity dia ovain'ny fomba fijery, miova amin'ny fanavaozana ny saina ka ny sainao vao mahita ny olona rehetra dia fitiavana ny atao fiteraka ao. Raisy ny olona rehetra ry havana, aza mizatavan'olona fa tsy mizatavan'olona Andriamanitra, ary tsy nizanytavanao koa Andriamanitra. Napiditra anao isan'ny kristianina izy, napiditra anao isan'ny fiangonana izy, dia ankehitriny koa ampidiro ny olona namanao koa, eny ampidiro ny fahavalonao mba hahita ny fiadanan'i Jesosy Kristy, hahita ny fitahian'i Jesosy Kristy koa izy. Amen.